eto e. Zao mama, teniko amin'i neny ty, fa maty aty a neny a. Fa maty aty a. Tena fitiavako ny tanindrazako zao. Ary zako tsy navoaka tao an-trano izy hatramin'izay. Aza aloha e, aza mipalaka intsony avy any ambony. Fangatahako aminay zany zany. Aza mipalaka intsony aloha zalahy. Ohatran'izay. Zany neny a. Raha maty aty dia tsy maninona zany. Fa zao mazoana aty zao. Sitrapoko no aty fa mijaly tsika ry neny a. Fa raha maty androany a dia tadidio fa tiako ianao. Tiako ianao dada. Tsy mpanao mise en scène fa mafy amiko ny androany. Manaintaina ny vatako a. Fa mbola ho avy ny androko dia ratsarety io fiainana io. Ary ny ramasoko milatsaka izay lazainareo fa fampimezana androany. Mbola ho tsapanareo tena mafy kay manjo anareo. Mba hitodika kely aminareo mpitandro ny filaminana izahay vahoaka satria fantatray fa misy aminareo mbola azo antenaina hoe ho tandroka aron'ny vozona. Ireo olona manome baiko anareo ireo an, dia fantatrareo ny olon-tokana mibaiko an'ireo. Fantatrareo tsara mihitsy hoe iza no mibaiko an'ireo olona ireo. Ka io olona mibaiko an'ireo olona ireo dia manakarama anazy, nareo nefa tsy mandray karama fa manatanteraka baiko fotsiny. Ireo olona mibaiko anareo ireo an, raha tsy tanteraka ny planiny hampiditra ny firenena ao anatina chaos total amin'izao an, dia manana toerana efa hitsoahany ireo. Fa ianareo tsy manana toerana hitsoahana, nareo hiverina eny amin'ny vahoaka. Ary ny vady aman-janakareo eny amin'ny vahoaka, ny fianakavianareo eny amin'ny vahoaka. Raha misy iray mijoro dia manaraka ny roa, dia manaraka ny telo, dia manaraka ny efatra. Ianareo izany izao no mba hiandriandrainay androany hoe mijoroa miaraka amin'ny vahoaka. Tena mila anareo ny vahoaka. Misy aminareo efa te hijoro. Mbola resaresaka eny amin'ny manodidina fotsiny hoe izay hijoro hijoro fa mety fotoana angamba izao amin'izao mba tena hijoro amin'izay. Raha misy 10 dia manaraka ny 20. Ka manainga anareo re, manainga anareo fa mbola hiverina eny amin'ny vahoaka nareo. Ary averiko ihany fa nareo tsy mahazo vola, tsy mahazo tombotsoa amin'izao zavatra izao. Misy olona andian'olona mahazo tombotsoa amin'izao fa ianareo atao manateraka baiko fotsiny. Mijoroa miaraka amin'ny vahoaka. Mbola tsy tara raha mbola hijoro hiaraka amin'ny vahoaka nareo. Ary tena tsy akory raha maso roroko izao fa tena mafy loatra. Aza zepo a. Aza tamazano hafa ty tianao a. Aza palana tsony wa zepo a. Aza palana tsony zareo e. Lalo telo tsara lavenina un jour viendra tsy tsy manasy zany un jour. Menaceo afa tsy maninona. Menaceo afa tsy maninona. Malahelo Menaceo afa tsy malahelo fa mamanay Tsy président malahelo fa mamanay io mamanay io Alors. sady maratra. Iza niteraka anareo io? Ianao iza niteraka iza niteraka anao? Iza niteraka anao? Dia mba tongava sainareo fa zanako tsy maninona tsy maninona ve? Vonoinareo zanako. Zany dia zay e. Ahoana no tsy mivoaka zanako tsy afaka adin-droa na adin-droa. Dia tsy misy fanareo fa dia zao. Ny olona tsisy naninona nge, tsisy naninona le olona e. Fa nareo nge dia zay. Ah, dia tena zay. Izao no niafaran'ny fanananay a. Izao no niafaran'ny asanay, izao no niafaran'ny asa fidiram-bolanay izao. Izao no niafaran'ny asanay a. Valeur ana milliard potika, valeur ana milliard tsy hita, very daholo ny entana tsisy nijanona na ny iray ary, sady simba ny fananana rehetra rehetra, rava tanteraka, potika tanteraka. Fitadiavam-bolanay tao anatin'ny taona maro, izao potika tanteraka, rava tanteraka. Rava tanteraka. Samy mangalatra fa manimba. Zao. Izao ny zavatra misy ato amin'ny Tana Hauteur Front. Simba sy rava daholo, potika ny fananan'olona. Fananan'olona valeur ana milliard simba daholo. Tsisy mbola tsisy intervention ana tafika hatramin'izao a. Mbola tsisy intervention ana miaramila, polisy, zandary, tsisy aty na iray ary. Ny mpangalatra mbola mitohy mangalatra, mbola misy mandroba. Zao faravana. Rava tanteraka. Rava tanteraka. Rava tanteraka. Fananana amina miliara rava tanteraka. Mbola tsisy intervention na tafika hatramin'izao. Mbola tsisy intervention na miaramila na polisy na zandary nefa ny olona mbola matoy mandroba. Izao ny zava-misy ato a. Rava tanteraka, potika tanteraka ny tsenanay. Zao. Tsisy raisina intsony. Tsy vitan'ny hoe fandrobana fotsiny fa tena fanimbana fananan'olona mihitsy. Tsy fandrobana tsotra fotsiny fa fandravana sy famotehana fananan'olona. Zao. Rava daholo. Ary vahoaka malagasy maro no miasa amin'itony orinasa itony a. Betsaka no very asa. Betsaka no very asa. Izao ny zavatra misy ato amin'ny Tana Water Front. Izao ny zavatra misy ato amin'ny Tana Water Front. Izao. Rava tanteraka ny fanananay a. Izao ny zava-misy ato. Izao ny zavatra misy ato. Tsisy intervention ana tafika hatramin'izao, tsisy polisy, tsisy miaramila, tsisy zandary. Mbola izay no mbola miaro satria mbola misy mitohy mandroba hatramin'izao. Mbola misy mitohy mangalatra hatramin'izao. Samia mandinika sy mieritreritra daholo tsika rehetra rehetra. Fahazoana paty tipo misy misy paty herinandro.